Merina. Tontolon'ny tantara. Fotoana hihainoanao ny famerenana ireo trangam-piainana miavaka voarakitra an-tantara. Tamberina. Tantara tsy hay adinoina. Ilay tantara nosoratan'i Razanabary Vangilalao Joséphine no atolotra anareo anio. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Ambohinavela. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara, Lanto sy Oly ary Liva, miaraka amin'i Bruno, Faly, Rakoto ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Tonga ary ity ny vakansy. Dia ahoana amin'izay ny programantsika ry Neny a? Rahoviana isika ny hanainga ho any Toamasina? Ka toa ohatran'ny tena tsy ho raikitra angambako raha izao aloha e! An dray! Fa ahoana kosa e? Izany e! Efa nifanarahantsika kosa ve ry Neny dia ahoana indray ary izany a? Ka rainareo tena mbola sahirana be mihitsy ko ataoko ahoana ary ko? Dia inona moa no idiran'i Dada miasa amin'ny vacances-nay ry Neny? Ka raha vao sahirana izy dia raikitra koa ako. Ary rehefa raikitra eo neny dia mijanona daholo ny rehetra. Izay ilay izy izay raha tsy azon-dry e! Ie, izay mihitsy ko. Tsy afaka ny handefa anareo irery any Toamasina miaraka amina namana izany fotsiny aloha aho e! Tsy maintsy mandeha ny tenako raha mankany nareo. Fa heverin'i Neny fa mbola zazakely ihany ve izay ireto e? Na zazakely na zazabe ry Saholy a! Mifahita amin'ny nahazo ny zanak'i Fanjy ireny aho ko. Fa nga izay nahazo azy dia tsy maintsy hahazo anay koa ka. Aa! Ny tampoka tsy fantatra rehefa tonga ny mpatsaray tsy omby vavako. Nga moa nain'iny zazakely aminareo ka. Ataoko efa tovolahy be 18 taona nefa dia inona fo indray aman-dreniny tao anatin'ny indray mipi-maso iny, maty an-drano. Accident nge no nahazo azy e. Eny e, na inona na inona. Ka ny accident ne ry neny rehefa ho avy dia tsy azo sakanana e, na eto an-trano izany na aiza ko. Izay ilay tsy fahatokisan-tena. Saholy a! Miangavy anao aloha tsy hamaly be loatra fa maneke izay fandaharana e! Fa maninona koa ny ary ndry no toa ohatran'ny mi-insiste be ohatran'io e? Ka za te hilalao ranomasina ko! Aa, aza dia masain-jaza be loatra fa vavy be efa 17 taona io. Henoy aloha ny teniko e! Tsy henoinareo akory ange ny fanazavako e! Aa, lazao ry neny ho henoina. Za tsy miteny hoe tsy handeha ho any Toamasina. Mbola misy 2 volana be izao ny vacances lehibe. Malalaka tsara. Fa zao ankehitriny izao aloha tena tsisy hevitra mihitsy fa aza mamy volana ambony angaha. Miandry ny asa indray nareo halaladalaka kely. Hitanareo izao mahazo azy izao. Mivory foana, mila ho isan'andro. Mandeha maka tsikely, dia mandeha maka 2 andro, mandeha. Indraindray ary dia manao lavalina sy ny sisa. Hitanareo iny fahasahiranana iny. Dia noho izany mila anà mikarakara azy mihitsy izy. Marina tokoa aloha izay tenin'i Neny izany e. Hitako mihitsy hoe be asa mafy loatra Dada tato ato izay ka. Dia miandry indray izany ko inona moa. Dia inona indray no mbola felam-bola teo eto an-trano eto fa efa drodroky ny fianarana mihitsy izao ko. Hum, ka nareo dahy ange tsy voatery hoe hijanona hidy aman-trano ato e. Afaka mandeha any amin'ny namanareo sy ny sisa ohatra. Hum, za aloha handeha ho any amin'i Dada mora any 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 inona moa izy io Andranohasina e. Dada mora? Aha, efa tamin'ny faran'ny taona izy no efa mba nanafatra antsika nefa dia tsy tonga tany foana isika. I Fidy izao no handeha ho any hono. Shh! Haninona midezaka be any ry Tojo a? Ah, hanaraka an'i Fidy aho raha avelan'i Dada sy Neny ka. Edrey ka nahoana moa e? Mandehana raha mazoto nareo ko. Sady any ambanivohitra any izao nge no mahafinaritra e. Dia mba mitondrà zavatra kely ho azy koa fa efa ela tokoa izy izao tsy nahita antsika ko. Ho faly izy raha tonga any nareo. Ka efa tamin'ny herintaona kosa anie ny farany tany izao e. Tamin'i Dada le namadika iny. Dezaka sady mangina loatra ange ilay toerana any e. Tsy taitry ndry fa lazain-dry Fidy f'efa nandrosondroso sy be trano miorina ary any amin'ny tanàna any. Fa oviana Fidy ny tany ka? Tamin'ny Paka teo ka, le tamin'ny avril iny. Tamin'ny 3 volana lasa izany? Ee. Fa rahoviana Fidy no milaza ny handeha nefany e? Toa ohatran'ny hoe amin'ny herinandro ambony angambany e. Hay. Sady tsy hijanona ela any ange izy e. Tapa-bolana eo raha misy. Asa, nareo ihany io ko izay tianareo. Miomàna raha handeha hanaraka azy izany fa ho resahako renareo rahariva e. Za aloha ry Neny efa tapaka ny hevitro fa i Saholy no tsy fantatro raha mazoto hanaraka any na tsia. Ahoana re izany? Aa, rehefa tsy mazoto izy fa hijanona eto amin'i Neny dia aleo ho adin'ny samy bandy izany no any e. Nareo roalahy koa aloha dia tsy mifankafo mihitsy e. Tsy zanak'olom-pirahalahy foana ny olona marina. Izy lahy tokana iny ny zanak'i Dada Faranariko. Izay mba mianadahy no ato. Izay aloha e. Aa, ka ahoana e? Hiaraka aminay ve ndry sa tsia? Shh! Aoka aloha mba hieritreritra ka! Ka tonga any anie manjono na mandehandeha amin'ny bisikileta fotsiny e, mitety tanàna. Fa hoentin'lah izany ny vélo an'ilah a! Oadray, mazava be izany e! I Fidy koa anie hitondra ny azy e! Raha mandeha any aho izany dia ho entiko koa ny ako. Ho ento mihitsy fa ny ahy aloha tsy hanaovako double e! Fa tsy hoe dia hivenjivenjy fotsiny foana koa aloha no ataonareo any fa manampy an'i Dada mora amin'ny raharaha a! Hitanareo ihany ny raharaha any ambanivohitra. Raha izany, aza matahotra Neny fa matokisa e! Ny aty efa zatra manao raharaha. Eh, ka inona vaovao ry Dada Mora? Zao faly mahita ny fahatongavanareo zao rankizy a! Eh, ka efa mba ela ihany no naniry ho avy fa zao vao tanteraka ko. Hum, tsy maninona fa misaotra anareo anaka. Tonga soa foana nareo eto amin'ny dadabe eto Andranohasina e. Za moa zao efa valala mpiandry fasana ety ko. Mikarakara ny tanindrazana hatramin'ireo tanin-dRasendra renibenareo e. Rehefa mba misy fahafahana dia midina e, mijery ny tany sy ireo fambolena ety re anaka e. Eny re ry Dadamora a. Fa hitanareo aho fa efa tokan-tena. Eny e, na dia misy ihany aza ireo fianakaviana lavitra manampy ahy eto an-tanàna, indraindray ny olona tsy afaka e. Ny tena tsy mba niteraka moa, raha sendra anabaviko izao no niteraka roalahy, dia i Rakotoarivony Rainitojo sy i Saholy ary Randrianarivony Rainifidy. Ianareo telodahy ireo izao no mba zafikeliko e. Aza matahotra ianao ry Dadamora fa manomboka izao dia ho avy ety foana izay rehefa misy fotoana. Izany mantsy ho ahy, tena izany mihitsy. Tanindrazan-drainareo no aty e. Somary mangingina an! Tsy dia misy fialam-boly kosa aloha e! Raha tsy hoe tia manjono angaha nareo? Ka zay indrindra zao no aleha tiako. Hay! Hanjono sahona lesy ry Fidy. Aza marina mihitsy lesy izany e! Hafa na izany aza tsy adino kosa aloha manampy an'i Dadabe amin'ny raharaha rehetrarehetra e! Zao aloha tsy dia mbola misy raharaha firy anaka fa. Izany ve? Afa-tsy manondratondraka angaha e! Zay angaha. Dia ny miady mangahazo sy ny mitoto ravitoto e! Aha! Jereo fa miketrona avy hatrany ny endrik'i Saoly vao naheno hoe mitoto ravitoto. Dry, fa ahoana ka? Angaha tsy mahay mitapanoto ko? Hitan'i taiza moa izany mitapanoto izany ry Dadamora a? Mianara ka! Tena mianara mihitsy anaka. Angaha moa raha tsy nianatra ho hay ny zava-drehetra e? Marina mihitsy izany ry Dadamora. Sady izy mihitsy izao no tena tokony hazoto satria adalan'ny ravitotoko. Ndry, izany ve? Oadray, ianao angaha ahoana e? Tsy satrin'i Saoly ravitoto sy henakisoa foana ny lokony. Ah, aza zanana nareo eo ka. Ka ny tenda tsy maintsy miaraka amin'ny asa ry Saoly a. Eh, eh, ka raha ravitoto aloha dia ho leo indray azy ndriko fa ny henakisoa indray aloha mbola vidiana any an-tsena any Mahazina a. Hay ve? Fa lavitra be nga zany tsena Mahazina zany ry Dadabe? Ka eo amin'ny 4 kilometatra miala eto Andranohasina, mianavaratra. Akaikikaiky kokoa tsy ohatrana Ambohimiray nialanareo tamin'ny taxi-brousse teo re e! Eh, tsisy dikany izany rehefa andehanana bisikileta ry Dadamora a! Eh, izay tokoa anaka. Tsara ihany no nitondranareo an'ireo ko. Sady tsara mihitsy na dia nandoavana frais an'olona iray aza fa tsy nampaninona e! Izay kosa e! Ary, hum, Aleo aloha andeha handrehitra afo amin'izay hanokonan-kanina fa efa ho hariva ny andro a! Ny akoho amam-borona mbola ampidirina ko. Andao atoroanay daholo ary izany raharaha izany hanaovanay azy ry Dadamora a! Andao ary anaka. Torimaso izany marina. Tena natory maraina be mihitsy aho an. Ary inona sahady izany henoko izany? Manao ahoana Dadamora? Indray. Manao ahoana Ikarakely? Nahita tory tsara ve ianao e? Za hitanao izao mivoha izao ko. Ka tratry ny miova rivotra ko. Io mbola najanoko eo an-tokonana io ny vary soa mba tsy hangatsiaka eo an. Lohary eo dia itsy misarona amin'ny lovia ambany latabatra itsy ny laoka e. Tsisy kitoza fa atody no nendasina ry Saholy a. Tsara izany ka. Misaotra fa sahirana ianao ry Dadamora a. Hum, inona moa no manahirana eo e. Raharaha efa mahazatra isan'andro izany e. Tsy maintsy mihinana vary soa isa-maraina tsinona ko. Ary tody sy fidy sahady ve izao efa mikapa-kitay vao maraina izao e? Ie, mahazoto ery izy roalahy an. Sady fanatanjahantena ihany no raharaha no vita e. Efa nakapa be dia be kosa izy ireto. Ie, misy ataintsika mandritry ny 3 andro ireo e. Fa any aloha ty vary fa mangatsiaka indray e. Eny ry Dadamora a. Ka inona indray izany izao no atao ry Dadamora? Reto zaza ireto koa. Ny matsaka aloha izao no atao anaka dia avy eo ny manokon-daoka avy any ah. Aiza ny matsaka? Ndry, ary Andoharano ka. Any atsinanan'ny tanàna e! Ka tsy efa hitan'i Fidy ve io e? Ah, efa hitako iny ka. Ka hiaraka andeha any nareo telo dahy? Ie, hiaraka any izay ka. Samy mitondra dia amin'izay koa mba vetivety e. Aiza ary ny sio e? Aa, ny sio izao tsy io fa io tokana io ko siny no ao e. Siny? Ohatray, ie, siny sy ireo lazoara anankiroa ireo ireo e anaka e. Inona ity lazoara? Aza manody ihany ny vendrana. Itony no atao hoe lazoara ry adala. Hay ve! Ie, ireny sy ny fanondrahana anana ireny re anaka e. Za zany mivimbina lazoara anankiroa zany dia ialahy mivimbana an'io seho iray io e. Ary ny sinka? Ny siny lolohavin'ny saholika. Lolohavina? Eny e, lolohavina ny fanao an'itony e. Atao eo ambony loha re tsy azany koa ve dia tsy hay e. Marina raha mba mahay an'izany. Hum, tena aleoko mivimbina sioka a. Ka mavesatra ange io rehefa feno e. Hum, sady ny lalana somary miakatra rehefa miverina a, ehe. Andao rangahy fa zakako a. Eny ariko, ndao ariko. Mandehana ary fa mamofo tsaramaso miadana eto aho mandra-pahatonga anareo e. Ary lavitra izany fantsakana izany a. Tsy dia lavitra loatra io fa izany hoe izy midina aty fotsiny e. Izay dia tongako. Ety anaty alan'Ampankitiny ny loharano dia io mifefy trano simankely io e. Hay ve ohatr'izao izany fantsakana aty izany e? Ie, ohatr'izao daholo ange ny fantsakana an-doharano aty e. Io trano simankely io no miara azy mba tsy ho azon'ny loto. Dia ahoana ny fomba angalana ny rano ao? Efa misy fanovozana mipetraka re io e. Dia tovozina tsikelikely fenoina ny siny sy ny sio e. Oay! An? Ary inona iretsy tazako iretsy? Inona izany e? Iretsy maniry ambadika ambony iretsy e! Hay ve iretsy e, voasary ireo e! Sady misy mpibasy koa ireo ko, manana azy. Ary mbola misy zavoka koa ny izy izany. Dia rery avaratra ery izao ny alan'akondro sy ny papay, nga tsy hitanareo daholo ireo e? Tena vokatra ireto voasary ireto izany a! Any Dadamora daholo ange ireo e! An? Izany hoa? Andeha haka aho izany ko! Ee, avelao fa tsika anie tsy mbola niteny taminy akory e! Dia haninona anefa izy raha ka roa na telo e? Avy eo lazaiko azoko. Aa, tsy maninona re Mangala a! Tsy maninona izany Dadamora e! Zaza ange asainy maka eo foana taloha rehefa te hihinana ireny taloha e! Tena hitondra aho ka! Inona re ny asiako azy e? Tsisy harona akory. Eto amin'ny tanana re ry Saholy a! Aa, dia iza no hitondra an'io seho io ka? Aa, izay ifanarahanareo roalahy ko. Ah, ndray izany fitiavan-tenan'ity zazavavy ity marina. Lasa aloha vetivety a! Andrasanareo roalahy a! Reto ny rano ry Dadamora. Ndry, hay tongonareo. Ehe. Ary ary nankaiza ity kala Saholika? Ao an-tokotany eo ka. Eh dry, fa maninona ao? Ary toa tsy nitondra seho akory e? Tsy nitondra fa ny tanana itondrany azy anie tsy misy akory e. Fa tsisy ahoana re anaka e? Ka mbola feno zavatra hafa re ry Dadamora a! Zay no tsy asainy miditra eo nge e! An? Tsy azoko. Nangalatra re Saholy ry Dadamora. Nangalatra? Eny oa. Nangalatra inona? Mangazon'olona? An? An ka, nangalatra ny voasarinao. Ehe, hay ve. Efa tena taitra aho lako. Nataoko ity fa hoe zavatr'olona ka ho voan'ny diny eto isika mantsy a. An ka, ny voasarinao efa vokatra be tany ambany atsinanana iny nalainy. Hay ve. Ary tsy iray ange na roa fa efa ho iray fatoram-be amin'ny akanjobany ihany e! Eeh! Avelao izy hihinana raha mahahinana ko! Voasarintsika ihany ange ireny e! Ireny alefako miakatra any amin'ny ray aman-dreninareo ireny ny ampaham-bola anjarany amin'ny vidiny isan-taona. Hay ve ry Dada moa izany indrindra anaka, efa hotazana amin'ny herinandro ambony mihitsy manko izao ireo. Efa misy mpiantoka maka isan-taona mantsy ka isika tompony indray ve no tsy hihinana aloha e! Eh, marina tokoa izany Dadamora. Ka izao e, ho esorina aloha ny antsika dia alefa any amin'ireo mpandafo ny sisa a! Hay ve, dia toy izany daholo ireo amin'ny fahavokarany e! Dia izany daholo ireo anaka. Hay. Tsy hita fa izay no mba fitadiavam-bolan'i dadabe aty e! Ny fambolena, dia ny fiompiana fa izao kosa aloha a, miankina amin'ny fikolokoloana azy ihany ka io no tena raharaha anaka. Fa hono a, efa nandry laoka angaha aloha dadabe e? Andray, he, efa natainy koa ny tsaramaso fa ny afo izao no mila soronina kely a. Aa, midira aty aloha ry Saholy dia eto miditra aty ireny voasary ireny iarahantsika mihinana ka. Eny ry Dadamora a! Ho avy ary aho e! Hono aho anaka, Andeha hanjono izany nareo telodahy ireo? Eh, eny ry Dadamora, sitranay mba hilaoka trondro indray tsika rahariva ko. Eny ary ka izao an, iny amin'ny tampom-palana andrefana rehetra natoroko an'i Se iny no mihinana ry Fidy a, azo? Ah, eny ry Dadamora, ya hitako tsara iny ka. Dia io indray ny mangahazo ataonareo vatsy any sao dia noana any a. Aleo koa hitondra rano amin'ny tavoahangy fa sao mangatetaka. Eh, eh, mitondrà mihitsy fa tsisy rano azo sotroina any anaka. Dia manaova satroka sao dia main'ny andro any e! Zay izany fa lasa aloha zay ry Dadamora a! Andao ara dia mahazoa e! Fa angaha tena lavitra be izy izany ry Fidy? Iny rano tazanao ery ambany andrefana retsy iny ange izany e! Tonga amin'ny bisikileta tsara ve izany ry Fidy e? Ah, tonga any letsy eny ry Tojo a! Ay. Izany hoe amin'ny fefiloha aloha ny lalantsika e! Dia ajanona amin'ny sisiny eny koa ny bisikileta avy eo. Ary ingahy Ratovo angamba ity tany mifanena amintsika ity ko. Ny zafikelin'i Dadamora daholo izany tazako izany a! Ie, manahoana ingahy Prezida? Ie, manahoana daholo ry tanora isany a! Manahoana tompoko? Ary andeha hanjono angaha izy izany? Ie, ndeha hanjono eny an-tampom-palana eny e. Mihinana eny izao ka! Fa ao ihany ve aloha i Dadamora izay e? Ie, ao ihany izy ka. Aleo aloha ao aminy kely fa maimaika e! Ah, eny ary Prezida, mandra-pihaona ary e! Mandra-pihaona nareo telodahy e! Mandra-pihaona tompoko ô! Olon-ty ry Fidy e! Iny izany ny filohan'ny fokontany ety e? Eh, izy no Prezida-n'ny fokontany eto Andranonaisina ka. Ingahy Ratovo moa izany no anarany e! Tsotra be kosa ry izy ko! Ka mpinamana mifankatia be nge izy Dadamora e! Jerenareo aloha, jereo ange ry olona itsy e! Olona iza e? Aiza izany? Itsy ramatoa mipetraka amin'ny sisin-dalana itsy Ambodihazo itsy e! Hay ve e! Ohatry, ary tsy tazako marina io an! Fa izy io ry Fidy a! Hum, dia tsy fantatro mihitsy ka! Jereo ange ity fijeriny antsika e! Ie, tena mandinika antsika mafy tokoa izy. Hum, andraso aloha arahabaina ka. Manao ahoana ianao Raneny ô? Tsy mamaly izy. Mety tsy maheno angamba? Na mety lalodalovana. Mampatahotra ahy ilay fijery ny masony. Ehe. Ny lalana zorina dia andoha andeha rehefa ngo reny eo izany e. Ny bisikileta voizina. Jereo nge fa mbola manara-maso antsika foana izy e. Izany no tena hoe fijerin'adala. Hum, lozy miherikerika eo fa aza mijery lalana tsara indray nge. Misy vato kely sy kilavidavaka ange io e. Sao dia mba hitotrongy eo ndry io. Ary sao dia mba adala marary saina eto an-tanàna kosa ary lesy io ry Fidy? Hum, dia tena tsy haiko mihitsy lesy ry Tojo a. Ka hafahafa tokoa mantsy ny fijery ny teoko. Ary izaho mihitsy ange ny ataony tena tsara banjina mihitsy e. Ah, ohatran'ny hoe zaza no tena nodinihany tsara teoko. Hum, nareo dahy reto koa dia efa tsy. Ny any ahiako sao mpamosaviko. Asa, ety ambanivohitra ve moa tsisy an'izany tokoa? Hum, Dadamora aloha izao no mety mahalala fa izy no anontaniantsika rahariva e. Izay marina, tsy maintsy fantany io raha mponina ety e. Oadray! Nahazo betsaka kosa nareo telodahy zany ko. Hum, nahazo ihany fa madinidinika sy kelikely daholo reto ry Dadamora. Tsy maninona fa endasintsika raha tian'i Dadabe e. Oadray anaka, nahoana moa no tsy ho tiako e? Sady mbola misy roa tsaramaso ao ilaofana azy e. Fa ahoana ry Dadamora? Ahoana anaka? Misy zavatra mba saika hanontaniana anao an. Ny inona izany rankizy ah? Tsy izany aho fa tamin'izay le nandeha nanjono an'i Keo iny. Nisy vavy antitra izay nipetraka teo ambody hazo teo amin'ny sisin-dalana andrefana teo. Nandinika be anay sy nanara-maso anay tsara izy. Asa na hoe mponina ety ve iny sa aiza fa noarahabainay aza izy tsy namaly mihitsy keo akory ko. Izay no tsy azoko mihitsy. Hono hoa, vavy antitra toy ny inona izany rankizy a? Izy aloha somary kelikely izay ny fijerinay azy e. Dia maintimainty fihodirana. Manao akanjo volondavenona sy satro-doha menamena izy. Fa tsy haiko ry Dadamora fa adaladala marary saina ary ve sa ahoana fa tsy hainay mihitsy e. Fa i Neny Manga ve izany lazainareo izany e? Neny Manga? Ie, misy nify volamena telo ny nifiny ambony. Aa, dia tsy fantatray aloha ry Dadamora fa izy tsy nanokatra ny vavany a. Izany lazaiko anao izany hoe tsy namaly ny arahaba nataony akory aza izy ko. Ka nefa dia mahagaga raha izany ko Neny Manga mihitsy izany ka. Fa ahoana ry Dadamora? Ka mipetraka ery an-tampon-tendrombohitra andrefana ery mantsy izy iny e. An-tampon-tendrombohitra aiza ry Dadabe a? Iry e! Iry tazana ery andrefana ampitan'ny tanimbary iry anaka iry. Izy irery ve? Ie, izy irery no eny anaka. Ka izay ange ilay nolazaiko hoe sao dia sanatria mba mpamosavy ary fa tena manao fijerin'adala ange ilay izy e! Fa hono hoa, angaha tena nandinika be anareo izy ka? Ie, ary izaho mihitsy no tena nataony tsara jery. Lazain'i Saholy izany fa izaho no tena nijereny e! Ohatray, hitako mihitsy ny fandinihana teo e! Sy, mangina aloha fa tsy antony izany ady hevitrinareo dahy izany e! Fa iza aloha iny ry dadabe a? Adaladala sa mpamosavy sa inona e a? Hum, sady tsy adaladala iny no tsy mpamosavy anaka. Hum, fa inona ka? Mifanohitra amin'izany aza. Mifanohitra? Tsy azoko izany ry dadamora. Eny hoa. Ka ny mahagaga ahy dia tia izy tonga midina ety an-dranomasina ko. Fa ahoana ry dadamora? Inona no mahagaga an'i dadamora amin'izany ka a? Ka tsy mba mpivoaka ny faritra misy azy mihitsy mantsy Neny Manga anaka. Indrindra indrindra mipetrapetra-poana toy izany eny an-tsisin-dalana eny izany hitanareo izany ka. Dry, ka tsy hakaina kosa ve izy raha sendra avy niantsena ohatra ka vizana ka. Humm. Intelo isan-taona i Neny Manga no mivoaka miantsena dia mividy izay ilainy rehetra. Hum? Intelo? Ary tonga dia mamantana ao amin'ilay tsena kely falehany fa tsy mandalo ety. Be fadifady mantsy izy iny. Fadifady? Fadifady inona ry Dadamora a? Aa, toy ny hoe kisoa, tongolo, sy ny sisa e. Hany ka tsy dia mifanerasera betsaka aman'olona izy. Izay no itokanany eny anaka a. Fa maninona ary izy no be fadifady toy izany ka? Ka olon-javatra iny ko. Olon-javatra? Eny oa. Olon-javatra ahoana ry dadabe a? Ee, mpitsabo olona taloha re iny rankizy a! Amin'ny alalan'ny ravinkazo a, sy ny rano a, sy ny sisa e! Sady renin-jaza no mpanotra no mpanao ody havandra tety, ary koa olona manana fahitana. Hum, izany hoe mahita ny ho avy izy izany e? Oadray! Mahita ny ho avy sy ny zava-miafina rehetra anaka, na loza mitatao ohatra, toy ireny tamin'ny. Tamin'ny inona izany ry Dadamora? Aa, aa, aoka aloha fa mbola ho fantatrareo miandalana eny ihany ny tantara e. Fa ny tsy azoko ry Dadamora, inona ho ahy izany no antony nidinany tety an-dranohasina raha izany hozy izy ianao ka an? Asa, ka eo indrindra izao no tena mahagaga ahy anaka ko. Ohatran'ny hoe misy zavatra mampiahiahy an'i Dadamora izany fa tsy tiany lazaina anay an! Mety misy zavatra tiany ambara eto an-tanàna ohatra. Tahaka ny hoe inona izany Dadamora ka? Asa, mety hoe havandra be na rano tondraka sy ny sisa e! Izany ve? Ie! Nefa raha nambara izany toy ny fanaony Neny Manga, Tonga dia mandeha mamaky manivatsiva ny tanàna fotsiny izy fa tsy mipetraka amoron-dalana toy izany. Tia izy indray hoe nandinika tsara ny ankizy. Hum! Matoa i Neny Manga nanao izany dia misy antony ao, ary toy ny mipetraka miandry azy telodahy handalo mihitsy izy satria efa fantany fa tsy maintsy handalo eo izy ireo. Inona re no tiany hampara e? Lasa vinany ange Dadamora izany fa misy inona? Eno a! Aa, tsy, tsisy ninoninona akory anaka, tsisy ninoninona ka. Hay, fa hono ry Dadamora, tonga teto ihany angaha i Raprezy, i Ingahy Ratovo e? Ohatran'ny hoe nitady an'i Dadamora mantsy hono izy ko. Ah, ie, tonga teo izy ka. Hay. Ka niresaka momba ny fivoriana nalehany tany amin'ny firaisana afakomaly izy e. Sy momba ny tokony hisoratanareo telodahy vahiny eto an-tanàna aloha hono mandra-pa. Izay mantsy no lalàna ety anaka. Hay ve, ah ka tsy maninona izany e. Miakatra kely eny amin'ny fokontany izany isika aloha rahampitso maraina a. Hum. Tena mahagaga. Aizako, Ratovo tsy mba niresaka tamiko momba an'i Neny Manga izany mihitsy. Asa, mety tsy hitany ve izy? Raha hitany mantsy aho, tsy maintsy nolazainy ahy. Tojo a! Tojo! Fa manino lahy e? Tojo a! Tojo! Tojo a! Ahoana? Fa maninona hoa lahy an? Fa naninona ahy? Ka manonofy angamba ialahy fa menomenona be sady mikofokofoka tsisy iainana mihitsy. Hay ve? Eh, angamba nanonofy e. Fa nanonofy inona tokoa moa aho ty? Fa maninona Tojo e? Tsy salama angaha? Aa, manonofy fotsiny izy ry Dadamora. Ondry, hay ve? Ka nofy inona? Nofy ratsy? Sa sao dia nanonofy an'i Nenimanga tokoa aloha ialahy a? Aa ka, tsy nanonofy azy aho. Fa inona fotsiny ary letsy izany ry Tojo a? Sa efa mpanao an'izany ialahy io ka? Aa, vao sambany izao. Sady ilay izy koa ange tsy dia hoe nofy ratsy akory e. Hay ve, ialahy koa tsy. Ohatran'ny hoe. Ohatran'ny hoe inona ka? Ilay toerana nanjonoantsika omaly iny angamba no azoko nofy. Izany ve? Ee. Ary sao dia. Sao dia mba misy lolo iny toerana iny ry Dadamora a? Aa, hum. Asako. Ela no nitoerako teto Andranohasina anaka fa mbola tsy naheno aho hoe misy lo iny an-tampom-palana iny. Raha misy an'izany ve dia haniraka anareo hanjono eny aho rankizy a? Ka gaga aho mantsy ry Dadamorako. Eh, eh, tsisy an'izany re, matoria fa nofy ririna daholo izany e. Vao amin'ny 4 maraina mbola latsaka akory aho zao ko. Eny tokoa ako. Hum. Ndeha tokoa aloha atory fa mbola mahazo indray misintona ange izao mandra-pahatongan'ny amin'ny 5 sasany any e. Eny e. Raha mbola hahita tory marina. Nanonofy tokoa aho teo ka. Nanonofy toerana. Ny lalana aloha dia iny lalana nandehananay omaly nanjono teny an-tampom-palana iny ihany e. Fa ny toerana kosa hafa mihitsy. Toerana misy rano ihany ilay izy saingy rano hafahafa. Maitso. Eh, maitso daholo izay jerena. Na ny olona aza. Olona toa manidina ny hitako toa. Toa mihevaheva. Ohatran'ny hoe milomano izany. Amin'izay koa maro be. Ary miantso aho eny aminy. Nefa anie ka misy hantsana be manelanelana anay e. Hoatraikony. Miherotra be sahady ity Fidy. Tena sambatra izy marina. Ah, dia mba ezaka hitady torimaso aloha raha mahita ka. Manondraka izany aloha tsika vao hitango haricot vert a. Ka tsy maintsy zaiko. Ah, aleo zaraina ity raharaha ity ka. Dia ahoana Rozy izy ialahy ka? Misafidy nareo dahy. Izany hoe izao, Saholy aloha no asaintsika mifidy voalohany. Hanondraka ny anana ve ndry sa hanondraka ny ovy sa ny frezy? Ny frezy? Amin'izay sady mitsaingoka mihinana ihany mantsy a. Tsy ratsy aloha ilay safidin-dry. Fa iza lesy io tsy Saholy tendakanina? Ratsy saina a! Ary ny an'i Fidy ny anana sa ny ovy? Aleo letsy ny ahy ny anana. Koto fe tsy maka ty mantsy ko. Dia iza ny an'lah? Ny lohany sa ny tongony? Raikitra zany fa za no hanao ny ovy e. Ary toa vita sady ry ty ny an'lah fa ahoana a? Ny aty nga mba ela e. Efa pro amin'ny fanondrahana a. Voalazanao Rafidy a. Aleo aloha hidabodaboka etsy ambody hazo etsy mandra-pahavitan'ny anareo ka. Eny lesy ary e. Ialahy ve moa hanampy ahy eo ko? Ah, ka tsy nifanarahana mihitsy le hifanampy aloha e. Mazotoa letsy e. Misaotra letsy e. Dry. Resy tory be teto ambody hazo teto le ty. Jereo ty hatsembohany. Ô ty ry Tojo a! Vita letsy ny tondraka fa andeha hitango legioma amizay a! Tojo! Tojo a! Ah! Ah! Ohatray. Fa aiza ity tsika izany e? Aty Antsahamanondraka anana letsy a! Elah aty koa tsy. Oay. Ay tokoa moa. Fa manonofy indray nga lahy ty an? Ee. Mialinoro sy Volahasina. An? Iza? Inona ny tenin'ny lahy teo e? Ary elah zany nge letsika avafy e! Marina e! Fa maninona Tojo io e? Toa ohatran'ny tsy norma tokoa ity izy ka. Fa nofy inona koa izany e? Nofy e? Eny e, tsara angamba tantaraiko anareo mianadahy ilay izy. Izao ary e, ohatran'ny tena mahalasa eritreritra ahy mihitsy. Fa ahoana ka? Tantarao ary aloha letsy ho henoina. Izao ary e, ilay nofiko tamin'iny iray alina iny ihany mantsy no niverina teo. Zany ve ry ry Tojo? Ie, izay mihitsy. Toerana ilay izy, toerana izany ilay nofy io e. Amin'izay toerana mbola tsy fantatro sy tsy mbola nalehako mihitsy. Sady toerana hafahafa. Ny lalana aloha dia nandehanantsika nanjono iny ihany. Fa ohatran'iza ity ilay toerana an? Tanàna e. Tanàna? Tanàna misy olona maromaro. Trano, rano, hazo maniry sy ny sisa. Saingy tsy mitovy amin'ny tanàna fahita mahazatra fa maitso avokoa ny izay jerena rehetra e. Maitso? Eny hoa, maitsomaitso. Na ny olona aza ve? Na ny olona aza ry Saholy a. Ka eo mihitsy anie mahagaga ahy. Tsy misy loko hafa tsy maitso daholo. Sao dia mba tontolon'ny extraterrestre koa ary izany azonareo nofy izany e? Na tsy haiko tontolon'ny zazavavindrano ohatran'ilay boky hoe La Sirène novakiako izay, asa? Dia tsy haiko mihitsy ry reto a. Fa tonga tany amin'io toerana io aho, tery am-pita tery. Tery am-pita? Tsy azoko, tsy azoko mihitsy izany resaka ialahy izany e. Izany hoe nisy hantsana be nanelanelana anay e. Dia ahoana ka? Tamin'ilay nofiko voalohany tany an-trano iny dia nahita olona maromaro aho. Nandehandeha ohatran'ny mihevaheva milamina be izany. En ralenti izany? Mitovy amin'ilay film ireny? Eny e. Ka tsara atao film kosa ange izany nofin'lah izany e. Manginy ry hitantarako azy fa aza manany any eo e. Mahalasa saina ange ilay izy e. Sady za tsy mbola mpanonofy ohatran'izany hatrizay niainako. Mangina aloha ry Saoly fa tohizo letsy aloha ny fitantaran'lah. Fa tamin'ity nofiko teo ity, mipetraka daholo indray ireo olona ireo. Mitokotoko eo an-tokotany na eo ambody rindrina. Afa-tsy zazavavy anankiroa no mitomany mihantsy ahy. Mitomany? Ee. Ohatran'ny hoe mila vonjy ilay izy e. Mbola kely e? Mitovitovy amin'i Saoly io ny habean'izy roa vavy. Mialinoro sy Volahasina hono no anarany. Nolazainy amin'lah mihitsy ohatr'izany ve? Ee, nolazainy ahy e. Ary izy ireo koa nahafantatra ny anarako satria niantso ahy. Tena mahavariana ange ity izany e. Za hoa dia lasa saina mihitsy. Amin'lah ve normal ny manofy indroa mitovy toy izany ny tsisy herinandro akory ny elanelany? Ohatran'ny hafahafa ihany aloha izany e. Elah nefa tsy mahafantatra sipa hoe Mialinoro sy Volasina a? Ah, ka. Sao dia mba mponina ety kosa izany e? Asa aloha ka aiza moa no ahalalantsika an'izany ry Saholy a? Ka tokony hanontaniana an'i Dadabe nge e. Raha maharimarika koa nareo, ohatran'ny hoe manafina zavatra amintsika izany anie i Dada Mora iny e. Ah, izay aloha dia marina e. Ohatran'ny tamin'ilay niteny izy hoe mahita ny hoavy sy ny zava-miafina ny Nenimanga na hoe loza mitataotra ireny tamin'ny dia tonga dia notapahany ilay resaka. Ehe, tsy nety nanohy azy intsony izy na nanontaniana aza. Izany hoe efa nisy loza niseho izany nolazain'i Nenimanga fa tsy haiko mety hoe tsy tiany tantaraina antsika. Izay mihitsy. Ary hatramin'iny dia lasa saina be foana i Dada Mora. Chut! Jerenareo roalahy aloha ry amin'ny lalan-kely mijery aty amintsika ry e! Nenimanga? Eny marina. izany ko, marina e. Tena tamy manantona aty marina. Ary matahotra ary izy roalahy a! Matahotra marina e! Shh, mangina f'inona koa ary no atahoran-dry eo e! Izay vavy antitra anankiray eo koa ve? Hum, avelao izy hanatona dia ho hita eo izay teneniny e! Adray! Ah, mandrosoa ry Ngazatovo a! He! Ie, ary nankaiza daholo aho ty kilonga? Kilonga? Lasa nandeha nanondraka any an-tsaha any atsinanana any ko fa aa ka inona aloha ny vaovao e? Tsisy fa dia nandalo ihany aho dia hanatitra ny karnem-pokontany nanaovanareo sora-bahiny e. Adray! Misaotra fa sahirana ianao ko. Vao saika saika alain'ny ankizy any rahariva zaho iny e. Aa, tsy maninona fa lalako ihany eto e. Hay moa. Ie, saika handeha hitsidika an-dry Rakotomivady ary ambany andrefana mantsy. Adray, fa hono ary ry Ngaratovo a. Ie. Fa angaha marary indray Razanadrasoa ao? Hum, nandrokatra be mihitsy hono alina fa za aza mba taitra koa naheno an'izany tamin-dramatoako. Zany ve? Ie. Nefa toa efa mba nihatsaratsara ange izy teo président e. Efa nihatsara mihitsy ary efa afaka namboly mihitsy aza. Kay, fa hono aho, miteny an'izany tokoa ianao Nga Presy fa gaga ange aho naheno tamin'ny ankizy fa nahita an'i Neny Manga hono izy ireo afakomaly e. An? Heno a! Afakomaly e? Ie ka! Le za le teto aminareo iny ve? Ie, ie! Tamin'iny indrindra! Iny ry zareo nandeha nanjono iny mihitsy hitanao iny. Taiza ry Dada Mora? Nipetraka teo ambody hazo teo amin'ny sisin-dalana miakandrefana ho any an-tampom-palana iny hono izy, sady nandinika be azy telo dahy Andriamatoa Prezidà. Zany ve ry Dada Mora? Eny ho'a! Tena lasa saina aho Prezidà a! Fantatsika ihany Neny Manga fa tsy mba mpivoaboaka foana ohatr'ireny ny eto amin'ity tanàna ity ka. Ie, ary mahagaga ny tsy nahitako azy ko. Za anefa nandalo tao amin'iny lalana iny ihany koa e. De, ah, de asa re président-ko. Dia niresaka tamin'ireto ankizy ara ve hono izy? Ah, narahabain'izy ireo aza hono izy fa mbola tsy namaly e. Hafahafa indray izany an! Mahalasa saina mihitsy. Tena mahalasa saina ka izaho aza eto tena lasa nieritreritra foana ko. Tsy te hitantara amin'ny ankizy ny zava-niseho teto aho e. 15 taona lasa manko izay ko. Mbola tsy fantany tokoa moa? Mbola tsy fantatr'izy ireo izany tantara izany Président, na ireo ray aman-dreniny aza. Ry zareo koa moa tsy dia mpidina aty matetika e. Tamin'ity izy izao vao mba sambany ireo niaraka ireo ko. Humm! Ohatran'ny hoe nifanojo tamin'izay nisehoan'i Neny Manga izay izany no nampihetsika ny aretin'i Razanadrasoa koa. Mahazendana a! Ka ie fa tena mampalahelo izy Président ko. Tsy te hamisavisa an'ireny zava-doza niseho ireny aho ka. Zava-doza izay efa fantatr'i Neny Manga mialoha daholo ange re Président e! Saingy dia tsisy nihinana azy mihitsy e! Izany indrindra ko. Raha izany no eritreretina toa mahalasa am-panenenana daholo ry Dadamora. Zanany mirahavavy efa lehibe ireny ve ka? Shh! Aa! Aza atao an-tsaina intsony izany ry Ingaratovo a! Zaho mbola manana an'izy telo mianadahy ireny Razanadrasoa Zobavinse fa tsy hoe lany tamingana akory ko. Manana moa ekena fa mbola manana an'ireny zandriny ireny izy fa raha mbola velona teo izy mirahavavy efa mba vehivavy lehibe nanambady daholo e! Mety tsy toy izao koa ny fahasendrana an-dRakoto mivady e! Shh! Aleo hivalona ho ahy izany fa efa tsy azo averina intsony ange izany Prezida e! Eny e! Fahatsiarovana moa no resahantsika e! Satria niresaka an'i Neny Manga ianao ko. Fa izao Prezida a! Ie. Ny fanontaniana mipetraka izao dia hoe inona indray ny zavatra ambaran'izao fisehon'i Neny Manga izao? Ary nahoana no amin'ireto ankizy zafikeliko ireto izy no miseho ka? Zay. Manahoana ianao ry Neny Manga? Zao vao ny zato mba mahafantatra ny anarako, nefa toa vahiny ity amin'ny tanàna. Zafikelin'i Dadamoro izay ka. Ahahaha, efa fantatro e! Fantatro daholo e! Hum! Io izy fa naka toerana dia nijery an'i Saholy. Avy eo indray dia mandinika. Mangetaheta aho. Mba azoko irahana ve ianao ry tovolahy haka rano ahy ery amin'ry loharano ry hosotroiko e? Za ve izany tompoko? Ie, ianao no irahako e! Eny e, entiko amin'ity lazoara ity ve sa... Eto amin'io fa tsy maninona e! I, i, iza moa le anaranao teo? I Tojo tompoko. Tojo! Ee. Ary inona izany teneniny izany? Toa mimenomenona hafahafa sady mikipy. Eny fa lasa nihatakataka nandositra izao aloha sady mijery ahy tsara ihany. Matahotra mafy. Aza matahotra fa tsy haninona anareo aho akory e. Ny tahotra anaka mahafolaka an-datony a. Tandremo a. Ity ara ny ranonao ry Neny Manga. Misaotra anaka. Afaka hetaheta aho fa misaotra e. Ho tojin'ny soa anie ianao, ho tojin'ny soa tsy ho sahirana e. Misaotra tompoko. Io indray. Io indray samy monomonona sady miondrika manakipy ny masony. Adala ve ity ramatoa ity e? Mijery ahy Tojo dia gaga koa. Zay fa lasa aho e. Tandremo an! Aza adinonao ny mamoha faingana ilay varavarana maitsomaitso faharoa raha vantany vao mahare zavatra mikikiaka ianao an! Za ve izany resahanao izany tompoko? Ie, Ianao io, ianao Tojo io. Ie, tonga mantsy ny fotoana e. Fotoana? Ka tsy azoko mihitsy ange e. Ssss, izany resany izany ve dia ho hitan'i Lavaliana koa e? Ssss, mangina fotsiny. Fa tsisy atahorana e, tsisy atahorana hoa. Hum, saika adinoko a. Hum. Anasao ny tongotrao ilay rano vao avy nosotroiko tao anaty siny teo iny fa aza ariana a. Zay fa dia veloma e. Zay fa vita koa ny adidiko e. Tena tena misy fahavoazana kely ny sain'Indramatoa iny fa zay vao fantatro letsika. Hum, ndao amin'izay tsika hody haingana ka. Zara ary izy lasako. Hum. Dada mora anefa niteny fa tsy adala akory izy. Ka he reny teniny teo reniko, reny ve lty dia mba firesak'olona normal ozy izy elah a? Asa aloha e! Mahalasa eritreritra ihany lesy le teniny teo ko. Tojo sy Fidy a! Andeha hody ary rehefa tsy handeha nareo roalahy a! Sao dia mbola miverina eo ihany iny ramatoa iny? Hum, tsy miverina eo zany tsony re iny ry Saholy a! Hum, andao hoe toerako very io dia andao fa za ny hitondra ny siny e. Eh, tandremo sao aorian'lah le rano a! Mbola nasako tongotra ange iny e! Olty e, fa tena ho ataon'lah tokoa ve aloha le noteneniny teo e? Ataoko ihany lesy a! Mampaninona ahy moa ny manao an'izany e? Hum, sao dia mba misy dikany mantsy. Hum, ataovy tokoa ary e! Iza tokoa letsy no mahitako? Ny mahagaga aloha dia tojo foana ny resahany fa izay sy tsy nasiany fitenenana sy fanontaniana akory e! Aa, afa-tsy le hoe Tandremo fa mahafolaka an-dato ny tahotra. Inona aloha ty hoe mahafolaka an-datony e? Mahafaty tanora re ny dikan'izany ry Saholy a! Hay ve? Ary fantany aza izany fa matahotra ko. Ie, ary fantany koa tsika telodahy fa zafikelin'i Dadamora. Hum. Varavarana maitsomaitso faharoa. Inona no mahalasa eritreritra an'lah amin'izany an? Ka ty le hoe maitsomaitso lesy a. Toy ireo sary rehetra hitako tamin'ny nofy iny, maitso daholo ange ireny e. Ka misy ifandraisany ve izany hozy izy elah ka? Asa, tsy fantatro aloha. Tadidio nefa fa i Neny Manga ange ka mahafantatra ny miafina sy noavy hoy Dada Mora e. Eny e, ka raha ataontsika hoe mahafantatra ny miafina ary izy ka, ka hoe fantany ireo nofin'elah hafahafa indroa ireo dia inona no tiany ambara amin'izany rehetra rehetra izany hozy izy elah? Ka eo mihitsy lesy no mahagaga ahy. Izy ry toa tsy azo anontaniana akory. Hum, amiko lesy dia ohatran'ny rediredin'antitra ny an'i Neny Manga. Efa ela niainana sy nahitana zavatra izy. Haingakaingana hoa nareo fa ohatran'ny tsy handeha mihitsy nareo roalahy ka. Fa inona koa ary ity mahadodona an-dry e? Hita letsiko. Tsy efa lasa ve izy izao sa mbola hitan-dry eo aloha indray? Ka na lasa aza te hody aho ka. Tsy te hijanona ela aty an-tsaha aho. Fa ahoana aloha e? Hum. Ho tantaraina amin'i Dadamora ve aloha ny zava-niseho teto sa ahoana e? Hein? Hum, anka. Hum. Raha ny hevitro aloha dia ok aloha. Hum. Raha sanatria mantsy ka misy zavatra hafa mitranga dia ho hita eo ihany. Hum, sao dia mba misy hevitra mahasoa na zavatra azony hazavaina amintsika ka. Tsy aleo ve lazaina azy ihany? Dadamora ange tsy adala e! Tsy adala izy fa hatreto aloha dia malafin-javatra amintsika telodahy. Izay aloha e. Izay no ataoko hoe aleo aloha hisy zavatra indray mandeha hitranga izay vao vakiana aminy ny resaka dia hiteny ho azy eo izy. Eny ary e, aleo izany atao e. Ok. Midira amin'izay nareo telodahy fa masaka ny saonjo e. Ho avy ry dadabe a! Ho avy e. Ao, eo, mipetraha dia samia maka eo e. Ireo ny ronono sy ny siramamy hinanana azy anaka. Hum! Ary ohatry ny hatavy mihitsy raha mipetraka maharitra iray volana aty amin'i Dadamora aty ka! Marina e! Eh, eh, ka itony no mba solon'ity ataonareo hoe goûter, goûter any Antananarivo any e! Aty sady tsisy mofo mamy no tsy misy an'ireny zavatra entakendasina isan-karazany fividinareo any ireny tsinona ko! Mety re izao ry Dadamora a! Angaha kosa moa dia voatery tsy maintsy ireny vao atao hoe goûter ka! Ka asako, Fa izao araka izy a. Ahoana ry Dadamora? Andeha hiady mangahazo kely aloha isika efa mianaka rahampitso maraina a. Sady ilaiko hanomezana ny kisoa sy ny vorona koa mantsy ko. Dia sady maka ravitoto? Ah ie, dia sady haka ravitoto, izay indrindra ry Saholy a. Ka miomàna izany hitoto ravitoto ndry ry Saholy. Angaha? Fa izay indray no hitoto azy e. Sa i Dadamora? Ny vehivavy no mitoto anana ety ambanivohitra ry etsy a. Ee, ee, aza miady eo e! Izay mitoto tsy misy olana izany fa afaka mitoto daholo e! Fa ny tolakandro avy misakafo no irahako kely any Mahaziny nareo an! Mandeha mividy laoka, asa izay ataonareo any na hen'omby sa ahoana ka? Hum, izay mihitsy ry dadabe a! Sady mba mijery tanàna koa izay e! Izay manko araka izy. Farafakapitso no saika handeha hiverina hanjono indray izay ry dadabe a! Hay! Za mantsy tia manjono be. Ka tsy maninona ka. Mahazo mandeha nareo e, mbola rafakapitso zany ko. Aa, fa ataovy aloha ny hanina fa angaha voky sahady no. Za aloha mbola tsy voky e! Sady reraka avy nilalao baolina teo ako. Ka io ary ataovy e! Dre, mahereza an, ataovy. Sady sao tsy sainy hitotoana anana rahampitso eo koa ndry. Eh, cher Saholy kely ô! Zatra ny tsy manao ninininona any an-tanàna any fa misy an'i Bob mpanampy fa aty mahita zavatra tsara atao koko. Zany ve? Hum, ka sady mahay zavatra ihany zany e. Tsara ianarana daholo ange ny retraretra rankizy e. Betsaka ny mahasoa e. Hum, marina mihitsy zany ry Dadamora. Nakoziko be olona be toy izao eto amin'ity Mahazina ity a. Ah, fa sady tsena koa nge androany e. Tonga miakatra miantsena daholo ny olona avy amin'ny manodidina rehetrarehetra. Hum! Jereo fa zany zao ny koban-dravina vao mafanako. Fa nga ialahy mba tia an'ireny e? Ohatray! Sady tena mamy be nge ny eto no be voanjo e! Ahay! Efa niantsena indray mandeha taty izay sy Dadamora. Rehefa avy eo aho hitondra eo fa andao aloha vidiana ny entana e! Aiza avy moa ilay lisitra teo? Ty amiko ty letsy a! Hum! Ka andao ary aloha ny hena vidiana mialoha e! Ary avaratra ary daholo ny mpivaro-kena. Ndao ary e! Eh, ndao ary e! Izay saika dia tafaverinako. Eh, ka bisikileta kosa no nandehanana dia vetivety. Sady maika hanokona ny hena sy ny ravitoto koa e. Soa ny ravitoto fa efa nampangotrahana ny kioko. Ary misy olona miresaka amin'i Dadamora ange ao an-trano ao izany e! Hum, feo an'ingahy Ratovo président fokontany izany ka. Toa efa mitsangana handeha ary izy ko. Raha tsy niantsoantso ny anaran'izy mirahavavy izy dia niantsoantso ny anaran'ilay rainy. I Randriambelo? Ie, ilay tsy voatolona mihitsy e! Ary hono hoa, maninona raha manatona an'i Neny Manga ihany e? Sao mba mety aminy ihany lany e! Asa, io koa no eritreretiko izao e! Neny Manga anefa iny tsy dia mety mandray olona intsony noho ilay hoe ota fady nataon'ny sasany taminy iny raha tsy sitrapony angaha? Ka hono hoa, ho andrasana eo fotsiny ary ve sa hidinika ny. Oadray! Ary reto fa efa tonga reto sahady izy telodahy ko! Ahoana? Nitondra matavy nareo telodahy a? Eh, tena nitondra matavy moa izy izany. Manao ny président. Manao ahoana ianareo e? Manao ahoana président? Tamana aty amin'i Dadamora mihitsy nareo zanak'i Dadamora reto an! Ie, tamana tokoa reo ko. Hum, ka sady tsara rivotra no be sakafo aty président a! Zany ve? Ie. Mba mandalova eny aminay eny ary e! Misy tanora toa anareo koa nge eny e! Hum, ah, mbola ho avy eny zay ka. Ndao fa hilosako aloha nareo efatra mianaka e. Mandra-pihaona ry Dadamora. Veloma e. Mandra-pihaona Monsieur Président. Veloma ary e. Reo, reo, reo fa latsaka izy mirahavavy ry Fidy a! Reo ry tia! Tojo a! Vonjeo lesy a! Tojo a! Ampio aho a! Oay! Tojo a! Tena manonofy indray ilay tia marina ko! Tojo a! Tojo! Fa, Tojo fa misy inona a? Manonofy miantsoantso be nge ialahy teo fa misy inona letsy e? Soa ihany aza fa tsy taitra i Dadamora ao ambany ao ko! Zany ve? Eny hoa! Inona indray aloha ny nofin'ilahy teo e? Mbola ohatran'ilay tamin'ilay indray mandeha ery ihany ve? Za, eny e. Ahoana an? Izy mirahavavy ihany lesy no hitako a. Fa ilay toerana indray no hafa. Reo fa latsaka izy mirahavavy hozy izy ialahy teo. Vonjeo lesy ry Fidy a, ampio aho, ohatrohatr'izany ange ilay nofin'ilahy teo e. Ee, sahy tokoa ny vao miverina ato an-tsaiko. Mbola izy mirahavavy ihany ve? Izy e? I Volahasina sy Mialinoro lesy a. Hum. Latsaka any anaty hantsana izy roa. Noezahako novonjena fa tsy tratrako. Dia izay anie niantsoako an'lah teo hanampy ahy e. Hay ve e? Ary le toerana ohatran'iza lty an? Lalan-tany ihany fa misy ala kininina sy bozaka mitomandavana be dia be vatovato. Hum. Fa ny tena tsaroako dia tendrombohitra roa mifanakaiky, somary lavidavitra, ary misy hazo tokana be maniry eo tampon'ilay tendrombohitra iray. Hum. Tena mahagaga mihitsy koa letsy izany nofin'lah izany ko. Eny hoa. Zara lesy mba zendana. Aa. Dia hanonofy lava toy izany foana ve izany? Hono aho lty e. Mhm. Mhm. Sao dia mba tsara tantaraina amin'i Dadamora ihany letsy izany e. Ity ialahy sady miantsoantso no sady ohatry ny hendratrendratra be ity mantsy nefa lazain'lah fa hoe tsy fanaon'lah mihitsy ange izany e. Ka tena tsy manao an'izany mihitsy aho lesy a. Izany ko. Matory aho any an-trano dia ao. Mandry fehizay milamina tsara. Hum. Marina letsy ry Tojo raha tsy mahalasa saina mihitsy ka. Ah, zao lesy ry Fidy. Hum. Aleo aloha hisy nofy farany ary e. Hum, dia ahoana? Ho hita eo ihany ka. Aorianan'izay dia holazaintsika an'i Dada Mora daholo ny zavatra rehetra mitranga. Eny ary letsy e. Eh, ka ahoana andeha hiaraka aminay ve sa hijanona? Eny hoa. Fa nahoana kosa ary hijanona e? Asako. Sao mifanena amin'i Neny Manga indray mantsy ka mimenomenona matahotra sy mandodona be eo ka. Shh! Andeha aho ka. Andao ary e. Ataovy aorianan'ny bisikileta koa lesy io harona misy vatsy sy ny fitoeran-trondro io ry Fidy a. Ny haran-jo no entin'ny lahy. Hum, eny ary e. Lasa izay ry Dadamora a. Andao ary rankizy a! Ndao e! Dia eny an-tampon-palana indray izany no handeha? Ie, fa ahoana lty? Toa ohatran'ny kivy aho amin'ilay trondro madinika loatra ko. Ka reny ange lty izao no mihinana ko. Angaha lesy tsy misy toerana hafa? Mety misy karpa na trondro gasy vaventy. Humm, eny e, misy ihany aloha fa any anony atsimo lavitra be any le izy ko. Tena lavitra ve? Ee, asa tsy haiko mety hoe 7 na 8 kilometatra miala eto. Vetivety izany raha le bisikileta e. Hum, ka ahoana ary? Ho any ve tsika sa an? Andao rangaha ho any e! Hum, sao dia mba mandeha dalana lavitra loatra kosa e! Izay ilay nataoko teo hoe mijanona ndry rehefa tsy mazoto handeha e! Mbola mahazo miverina dian'izao nge ndry e! Shh! Tojo ty koa kizitina a! Izay miteny an'izany koa izao dia maninona ka? Aa, ka tsy tiako ny ahy ilay mimenimeny ohatran'izay ka! Aleo adin'ny samy bandy rehefa tsy mazoto ndry. Hum, aza mifamaly eo nareo dahy fa tsisy dikany izany e! Andao handeha rehefa handeha. Ny andro koa mbola vao maraina izao no sady tsy atahorana hoe hisy orana tsinona ko. Tonga tsika. Aty ambadik'itsy havoana kely itsy ny ony raha tsy diso aho aloha e. Ary ohatran'ny mahafinaritra be aty izany an! Fidy nga efa taty? Hum, tsy mbola taty aho fa natoritorin'i Dadamora aho fotsiny e. Mivily ary izany e? Ee, mivily aty atsimo andrefana aty. Tsy tsorika kely tsika dia tonga ao ka. Ary ity miatsinanana ity lesy lalana makaiza? Hum, iny indray aloha letsy dia tsy fantatro mihitsy e. Andraso e! Fa misy inona letsy a? Ho aiza ialahy iny e? Ohatray, lasa ihany izy lako. Loza midanaka etsy aloha etsy indray ko. Fa. Inona ary ny jeren'ny mahavariana azy eo e? Olty e! Olty ry Tojo a! Avia elah aloha aty e! Fa misy inona letsy e, an? Eto elah mahita azy tsara. Inona? Jereo re ry atsinanana ery e! Inona izany letsy a? Ireo tendrombohitra anankiroa ireo ve tsy hitan'lah e? Anankiroa mifanakaiky, atsimo sy avaratra. Dia jereo ilay avaratra. Misy hazo lehibe tokana maniry eo an-tampony io. Eny tokoa. Ireo no hitako sary tamin'ny nofy lesy a! Tena zao mihitsy. Tena mahagaga tokoa nge lty izany e! Ary ity ny lalana. Jereo fa ala kininina no ato avaratra. Ary bozaka milamaka daholo ny avy ato atsimo. Dia vato re ry mifanongory ery. Hatrany amin'ny tehezan'ny havoana. Fa ahoana ary no antony nahitan'lah nofy an'ity toerana ity mialoha e? Sa le izy hoe ho alentsika anjonoana androany ve an? Angamba. Fa ireo tovovavy anankiroa dia le hantsana taiza lty? Ohatran'ny hoe tery ananona tery izy no nijoro niantso vonjy. Dia any ambadika any le hantsana satria nianjera nitsinanana izy. Andao nge tsika handrosondroso kely ho jerena e. Andao ary hoe. Ary ohatry ny hafahafa izany ange ity aty e. Ialahy ve tsy ohatry ny mahatsikaritra? An? Hoe ahoana? Jereo ange ireto kirihitra be dia be mandrobona ireto e. Bozaka lava be sy vantolapy ireto. Jereo koa ny lalana. Mhm. Za koa aza mahatsikaritra an'izany ko. Sady mangina be. Ohatran'ny hoe tsy misy mpandeha izany mihitsy aty. Sa ahoana hozy izy ialahy ry Tojo a? Eny e, tena marina ny an'lah. Jereo nge fa tapaka eto ny lalana e. Misy fefy hazo be ireo. Eny marina. Ary mihodidina trano mihitsy ilay fefy. Dia misy soratra menamena mibaribary be io. Vakio nge e! Tsy azo aleha. Ee, tsy azo aleha izany tiako. Ry koa mbola misy. Hum. Ary toa isaky ny 50 metatra mihitsy aza ange izany e! Fa maninona ary e? Asa. Dia rehefa tsy azo aleha aloha dia an an! Andao le tsy hiverina fa sao dia ahitan-doza ka. Izay mihitsy ka, anjono no aleha nefa zavatra hafa ny hita. Ha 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 ha! Tena vaventy mihitsy ireo trondro azonareo ireto rankizy a! Ie, sady efa voakiky daholo dia efa nampangotrahanay ao ry Dadamora a! Hum, gaga aho raha eny an-tampalana indray no misy kaloka sy trondro vaventy be toy ireny ko! Dadamora, Hum? misy resaka tianay atao aminao re e! Hoe ahoana izay leretsy a? Ianareo koa zato tahaky ny laza inona ko? Marina moa? Ka tena resaka zava-dehibe koa le izy ka! Zava-dehibe e? Ento ara ny teninareo fa efa tena tsindrin-daona aho hihaino anareo ko. Eny e, zao ara ry Dadamora. Voalohany indrindra aloha dia hanontany zavatra amin'i Dadamora aho ka mangataka an'i Dadamora hamaly ny tena zavatra misy marina. Eny e, eny e, hoe, hoe ahoana ka? Inona kay no antony hamefena an'ilay toerana ary atsimo lavitra ary sy hanasiana soratra azy hoe tsy azo aleha? Fa misy inona any e? A! Ary toa gaga be mivandravandra be fotsiny Dadamora e! Fa ahoana? Fa, fa, fa angaha nareo tonga tany ka an? Ie, tany izay no nanjonoko. Tany anony tany. Izany no antony nahazahoanay trondro vaventy be ohatr'izao nge e! Dia nahita an'ilay lalana sy ilay toerana mifefy be iny. Ndray gaga amin-dreny eny ko! Dia, dia, dia niditra tany angaha nareo ka an? Aa, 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 k'efa hoe tsy azo aleko. Misaotra an'Andriamanitra. Ary manomeza toky ahy fa tsy hiverina any intsony aloha nareo alohan'ny nitantarako azy. Azo? Eny ary fa manome toky izay fa tsy hiverina any intsony ry Dadamora. Fa inona aloha no antony e? Toa mbola tsy henoko mihitsy mantsy ny momba an'io nge e. Tsy mbola henon'ise tokoa satria tsy tiana ho ren'olona maro koa ilay izy fa Afempenina ihany mba tsy hahatongavan'izao karazan'olona te hizaha rehetra izao e! Tamin'ireny fotoana ireny aza efa efa tena tsy fidiny an! Fa inona aloha ilay izy ry Dadamora an? Ah, zao an! Hmm. Voalohany aloha an, iny toerana iny dia malaza misy lolo be. Aha. Hmm. He ka na izahay tompon-tany aty aza tsy dia sahy manitsaka teny firy. 15 taona lasa izay, nisy horohorontany hafahafa tety. An? Horohorontany e? Eny hoa, horohorontany. Satria nihetsika ny tany. Tsy dia nihetsika mafy saingy naharitra kosa. Sady andro alina no nihetsehany. Gagagaga daholo izay tety tamin'izany. Sady natahotra ihany koa e. Na dia efa nambaran'i Neny Manga mialoha aza io fisehoan-javatra io nefa tsy dia nino aza izahay koa. Neny Manga ry Dadamora? Ie. Hisy kapoka lehibe hoy izy noho ny ota fady be nataon'ny olona ao Ambohinavela. Ambohinavela? Aiza izany ry Dadamora a? Ambohinavela e, eny e, tanàna kely tao atsinanan'io toerana nalehanareo io. Fa tokony hanao joro hialana faditra hoy izy. Omby volavita iray isam-pokontany no nasainy natao tamin'izany vao nety. Fito anefa no isan'ny fokontany tety. Inona ity omby volavita? Omby sadamena fotsy loha anaka. Fanaon'ireo razambe taloha sorona amin'ny toe-javatra no atao hoe omby volavita e. Hum, dia ahoana ry Dadamora? Dia ahoana moa fa tsy vita ny joro. Hum. Satria tsy nety nanao ireo fokontany sasany. Ambohinavela hoy izy no manao ny ataony ko zahay no hiantoka sorona. Nefa na izany aza, be dia be ireo nanana fianakaviana tao ny fokontany manodidina tety, nefa tsy azo noterena moa e. Fa inona anefa ilay fanontana fady nataon'Ambohinavela e? Hum, tsy fantatra marina fa toa hoe nankahatra zavatra fady teo amin'ireo tendrombohitra kambana ry zareo. Ah, tendrombohitra kambana? Ie, misy tendrombohitra roa mifanakaiky izay eo atsinanana eo. Ny iray avaratra misy hazo tokana lehibe maniry eo an-tampony. Ireo no atao hoe tendrombohitra kambana. Ka hitanay koa ry Dadamora. Ka tazana tsara avy ety amin'ny lalana io ka, ary eo no tena masia-dolo be sy be fadifady. Hum. Ary tena raharaha koa izany an. Dia tsy vita izany ilay joro dia nihatra tokoa ilay kapoka? Nihatra ilay kapoka. Ilay horohorontany noteneniko anareo teo e. Zava-doza no niseho teny. Fa ahoana ry Dadamora a? Ka ny vava sy ny tresaka daholo dia dia toy ny ny nisy lavaka be nitroka ny tanàna iray manontolo ary dia dia nilentika ao ambanin'ny tany ao Ambohinavela sy ireo ireo mponina rehetra tao aminy. Ahoana tsara hoe ry Dadamora a? Nilentika ao ambanin'ny tany ao ve ny tanàna iray manontolo? Eny hoa, nilentika any ambany be any, tototry ny tany sy ny vato ary ny rano ao e, fa niletso daholo ny havoana manodidina rehetra tao dia izay. Andriamanitro o! Trano a! Trano 11 tafo sy mponina 52 isa, nisy ankizy, zaza amam-behivavy sy zokiolona, ny iray maty voatototry ny tany nilevim-belona tao. Nifaho ny fahafatesana tao anatin'ny torimaso misasakalina. Mialonoro sy vola hasina. Aa? Fa, fa ahoana no nahalalahanareo an'i Mialonoro sy vola hasina ka ahoana no nahalalanareo azy? Fa iza ireo ankizy ireo ry Dadamora? Isan'ny voatototry ny tany koa ve? Eny anaka, ankizy mpirahavavy zanak'i Razanadrasoa sy Rakotorahalahin'ny Prezidà Ratovo ao ambany andrefana ireo. Ary ny tena mampalahelo anaka dia tsy tokony ho faty akory fa sendra ny rana dia tafandry teny amin'ny raibeny teny Ambohinavela teny e! Izany ve ry dadabe? Eny, saingy indrisy, mipetraka eny mantsy Randriambelo e, rain-dRazanadrasoa. Dia nitrahotraho be ny orana tamin'io andro io. Natahotra ny tselatra sy ny kotso-baratra izy roa vavy dia tsy nody fa nijanona tany kanjo dia. Tena mahafolaka an-datony tokoa ny tahotra ry Dadamora ka. Marina ihany ny tenin'i Neny Manga, ary izay mihitsy no tiany hambara ka. Neny Manga? Fa fa angaha niresaka taminareo izy ka? Ie, tsy tamin'ilay voalohany nahitanay azy iny ihany fa Taty aoriana indray, le izay nanondraka tany ambany atsinanana e! Hay ve anaka e! Fa nahoana tsy nolazainareo ahy izany ka? Tsy nolazainay tokoa ry Dadamora, ary dia miala tsiny aminao re e! Niandry fotoana izay satria tianay ho fantatra koa ny zava-miafina afeninao aminay. Ka tonga koa angamba ny fotoana samy hoe hanambarana ny tena zava-nisy rehetra ry Dadamora e! Eny anaka. Tantarao an'i Dadamora daholo letsy le nofin'ny lahy sy ireo resaka rehetra nifanaovantsika tamin'i Nenimanga tany Antsary Tojo a. Ka zao araka henoy ry Dadamora. Hay ve ka nisy an'izany zavatra rehetra izany rankizy a? Eny ry Dadamora. Ary mbola mamerina ny fialan-tsiny aloha raha toa ka nangina tsy nanambara taminao izahay hatramin'izay. Dia izay ve no teniny tamin'izay ry Tojo? Izay no teniny ry Dadamora. Asa izay zavatra tiany holazaina amin'izany. Ka Neny Manga rankizy a, tsy mba miteniteny foana fa. Misy antony daholo ny zavatra teneniny a. Ka zay mihitsy anie tsy mazava amiko ry Dadamory e. Hum. Ah, tsara angamba raha manatona azy eny rankizy a. Manana adidy aho mantsy amin'ny maha zafikeliko anareo e. Raha sanatria misy zava-mitranga. Asa anao ry Dadamora fa zay fantatrao fa mety sy tokony hatao ihany e. Hum, aleo hanatona azy aho hiresaka aminy e. Mandra-pahatonga an'izay aloha, miangavy anareo telo mianadahy tsy handehandeha lavitra hivoaka ny trano a. Eny e, eny Dadamora. Fa ahoana aloha e? Eny anaka, ahoana izay? Dia mba ahoana hozy ny fanjakana momba an'izany vaovao lehibe izany ka? Tsy nanao fikarohana na hoe famonjena an'ireo olona mihitsy ve ry zareo e? Oadray, nanao tokoa anaka. Nirotsaka an-tsehatra daholo na zandary na miaramila na fokonolona saingy ee niala maina e. Fa ahoana ry Dadamora? Ka tsisy nokotihana sy nitsahana ny toerana fa niletso daholo izay voahetsika. Ah, saiky maty tao indray aza ireo mpikarokako. Nisy moa ny naratra mafy dia navela. 7 volana tato aoriana. Herintaona sy 5 taona nandramana ihany aloha intelo fa tsy nety e. Vao mainka nisy tany nikorosy be indray aza tamin'ny ilany atsimo iny tany iny ko. Dia afa-nenina ny rehetra e. Nahafoy ireo mponina 52 olona tao Ambohinavela daholo izany a. Dia nionona ireo fianakaviana sy fiarahamonina e. Nisaona tsy fidiny. Ka izay anaka no nampalasa adala an'i Razanadrasoa, renin'i Mialinoro sy Volasina hatramin'izao. Voadona mafy ny sainy tamin'ireo zanany roa vavy efa lehibe ireo sy ny rain-dRandriambelo e. Tena mampalahelo tokoa izany ko. Olona 52 be izao ve ko? Eny oa. Dia io nofefena io ny toerana, tsy azo aleha. N'iza n'iza fa misy loza mahafaty. Zone rouge io izany? Ie, zone rouge mihitsy. Dia tsy nisy nandeha intsony izany, tsy nisy zava-nitranga intsony izany taty aoriana ry Dadamora? Hum, nisy ihany aloha tovolahy nandroaka omby teo e. Nanenjika ny ombiny sendra nandrifatra tamin'iny tany iny izy. Tsy hita koa moa na izy na le omby samy tsy hita daholo. Tovolahy nonina teny Besandratra Andrefana Ambohinavela teny ilay izy ka. Hum. Dia rahoviana aloha izany Dadamora no handeha eny amin'ny Enimanga eny e? Ka asa, rahampitso na rahafakampitso farafahelany e. Tsy azo angatahana andro fa zava-dehibe e. Ah, eny ary e. Fa maninona ny lahy ty ry Tojo a? Tena tsy haiko lesy fa hafahafa ah. Ka hafahafa maninona letsy? Tsy fantatro lesy a. Ohatran'ny hoe mitebiteby tsindrin-doha izany aho e. Ohatran'ny hoe misy zavatra tiako atao sy tiako aleha. Ka andeha ho aiza ialahy ka? Tsy efa hoe tsy fantatro ka ho aiza ihany ary. Fa hono aho, efa lasa angaha Dadamora teo? Hum, izy nanafatra antsika teo iny ko. Mety taratara izy izany vao tonga aty satria asainy fonosina tsara ao ny sakafo ataony ko. Mbola tsy fantatro izay diako any hozy izy, izay ny hafany teo. Ka le misy an'i Neny Manga kosa aloha lavitra akaikiko. Hum, sady mideza be iny. Izy izao tsy maintsy maka aina matetika angaha hoe vao tonga eny e. Ka maninona aloha raha mba manandrana matory kely ialahy e? Zay tokoa angamba lesy no atao a. Hihinana fanafody kely aho dia hatory. Sao mantsy dia mitady voa ny tazoko. Mbola matory foana angaha? Hum, tena mbola matory mihitsy izy io ko. Aleo fonosiko hafana fotsiny miaraka amin'ny enta-damora ato ary ny variny e. Hum, izay mihitsy atao ry Saholy e. Rehefa taitra izy tonga dia mihinana ko. Hum, fa tsy aleo ve aloha hanararaotra andeha haka rano ry Saholy e? Asanao? Dia ianao irery ve? Ie, ko maninona angaha moa e? Ny seho sy ny siny no entiko. Tsisy rano mihitsy ange ato e! Mandehana ary e! Eny e, dia indry miandry ny hifohazan'i Tojo eo a! Sady miandry trano koa. Sady sao dia tonga tampoka eo koa nge Dadamora e! Eny ary e! Zay aho dia tongako. Eh, Saholy a! Dry, fa nankaiza? Ary toa resy tory be tato kala kely ity marina. Tena resy tory tato koa an! Eh, Tojo nga efa nidina nihinam-bary teo ka? Aa, fa mbola mifono ny variniko. Eh, ka andraso ary aloha fohaziko fa sao dia noanoa ny adala iny ko. Fohazy ary e! Efa ela ihany izay natorian'ny zaiko. Ndry, fa, fa nankaiza? To, toa tsisy olona intsony ato am-pandriana. Eh, ô ry Saholy e! Ahoana e? Saholy e! Eh, fa misy inona? Eh, tsy ato intsony ange Tojo e! Hein? Tsy matory eo ambony intsony hoa Tojo fa efa nifoha. Dia lasa aiza? Asa, tsy haiko, sao dia lasa any amin'ny WC any. Eh, andraso aloha e, jereko. Za koa ty resy tory be tato tsy nahita ny foazany sy ny dinany teoko. Any ve? Aa, andraso e! Fa lasa aiza ary Tojo e? O ry Saholy a! Ahoana e? An? Tsy ao amin'ny fitoerany koa nge ny bisikiletany e! Ahoana? K'efa hoe tsy ao amin'ny fitoerany intsony hoa ny bisikiletany. Ny anà sy ny ndry sisa ny eo. Dia lasa aiza Tojo? Asa? Zay izao no tena fanontaniana mipetraka ange e! Andriamanitra ô! Dia inona no atao ry Fidy a? Hum? Ah, izao e! Ndry miandry eo fa za andeha hitady azy e! Ianao irery ve? Eny hoa, ka ny trano ange tsy azo ilaozana ry Saholy e! Tsy henonao nga ny hafatr'i Dadamora anikeo ireny? Sao koa izy miverina tamiko ihany dia ilazao fa lasa nitady azy aho e! Na izy na i Dadamora tonga eo e! Zay fa lasa aloha! Hoentiko ny bisikiletako e! Eny ary e! Andriamanitro, Andriamanitro, fa lasa aiza Tojo e? Enga anie ka ho hita soamatsara, tsy haninona any izy e. Aza hitako, angamba dia asa izay vavan'i Dada sy Neny. Misy hery hafahafa tsy voatonotro manosika hiverina ary Ambonavela. Mbola nanonofy azy mirahavavy indray aho mantsy. Niantso ahy sy nitomany. Niangavy ahy mafy, dia nanolotra ny tanany. Mbola nanonofy an'i Neny manga nijoro tery alavidavitra tery niteny hoe, Mandehana fa tsy maninona. Andao. Efa voatonona androany hoy izy. Tonga ny fotoana, aza matahotra. Rehefa lasa izy dia mbola niherika farany ihany nanafatra hoe, Le varavarana. Aza adinonao ny mamoha le varavarana maitsomaitso faharoa. Dia hidio mafy tsara avy eo rehefa tafiditra ianao. Ah, asa. Inona daholo ary ny dikan'izany e? Dia taitra ary izao nitsangana nandeha izao. Tsy mba nampilaza an'iza n'iza akory. Tonga teto ilay toerana nalehanay telo lahy tamin'iny. Mahare feo momonina sa ny sofiko no lalodalovana e? Hum. Dia feo mikitika sy mitomany koa. Aiza daholo izany olona be dia be izany e? Tojo! Tojo! Vonjeo! Vonjeo izahay e! Dia izay ilay feon'i Alinoro sy Volahasina miantso ahy sy miantso vonjy. Hum. Tena tsy nofy intsony ity fa tena izy. Avy, avy aiza izany feo izany e? Tojo a! Vonjeo e! Vahao izahay! Tena ohatran'ny hoe avy ary ambadika atsinanana ary izany feo izany ka. Andraso ajanoko eto rangahy ny bisikiletako dia ehe, hiditra moramora ao aho ka. Ato ambanin'ity fefy ity aho no hisitrika. Zay. Dia ahoana? Dia aiza e? An? Ohatran'ny misy lalana mazavazava miatsinanana iny e. Aleo iny no arahako rangahy. Tena mandindona ahy fa lasa aty Amboninavelo i Tojo. Hum, niverina aty izy. Tsy azoko mihitsy nge hoe inona ary ny antony andehanany irery aty e. Eh, dia inona koa ny antony tsy nitenenany tamiko? Satria ve hoe matahotra ho sakanako na hoe tsy handeha? Dia naleony nedala nandeha an-tsokosoko. Hum, tena manaonao foana mihitsy iny koa nge i Tojo izany ka, marina e! Izao dia tsy fantatra izay hahazo azy aty. Tandindomin-doza ange izao neny e! Misy azy Dadamora raha maheno an'izany ko. Tandremo fa Migorisarisa be anie izany lalana izany e! An! Aleo ihany aloha hamikitra ny tomobozako tony ka. Zay. Kely sisa dia tafavadika aty ambadika aty aho ka. Zay. Oay, oay marina e! To, to tapaka. Eh, tapaka eto ity lalana ity dia hantsana be. Feno zavona no ato ambany ato. Dia ahoana? Vonjeo! Vonjeo zahay! Loza ity marina. Nizay indray nefa le feo. Ary avy ao anaty hantsana ao mihitsy anie. Ataoko ahoana koa nefa ny hidina ao ka. Ah, andraso hoe hiodina avy aty atsimo aty ka. Hanaraka an'ity sisiny misy vato kely ity. Toa mafy ihany mantsy ny fijeriko an'iny lalana iny. Sady somary eny e, mamikitra ihany. Hmm? Mihamalemy anie izany tany izany e. Arakaraky ny androsoako. Dia misy tevana kely ity. Dia ahoana io? Voadingako ve io? Voadingako rangahy. Andraso aloha hakabahana kely. Isa, roa, telo. Oay, loza ma. Tena nianjera ny tany marina e. Maty aho. Lavaka be. Tena latsaka ato anaty lavaka be aho e. Lavaka, lavaka be, lalina be. Tena lalina be izany. Vonjeo e! Vonjeo e! Tonga eto ilay toerana nijanonanay telo dahy nitazana tamin'iny fotoana iny. Ee, dia io ilay soratra hoe tsy azo aleha. Dia aiza Tojo ka? Tsy tazako eto akory. Ah, ndraso. Ndraso ato itsy ary tazako anaty bozaka amin'ny sisin-dalana itsy ny bisikiletany. Ie, tena izy mihitsy ity. Dia izy anefa nankaiza e? Aza hitako Andriamanitro. Ka, ka maninona moa raha antsoiko e? Andraso antsoina hoe. Tojo a! Tojo a! Tojo a! Ah, toa ny ako fotsiny no mamaliko. Lasa aiza ary? Ndry, fa, fa feon'inona izany? Marina tsy feona tany mianjera be izany e. Sady tena mihorohoro kely mihitsy hatraty. Andriamanitro, aza hitako. Dia, dia inona no ataoko e? Inona re no ataoko e? Hiditra any ve? Mety mila vonjy Tojo raha lasoka misy mahazo azy. Tsy maintsy mijery azy aho fa tsy afaka hijanona eto fotsiny ka. Izay alehany any alehany rangahy. Ah, leretsy marina. Tena raharaha no nahazo ahy lahy vao tonga eto aho. Ah, meteza ihany iny fiakarana iny ka. Asa raha ao izay neny manga. Io efa efa mivono tranony ka. Mandrosoa e! Mandrosoa e! Mandrosoa ry Dadamora a! Mandrosoa fa miandry anao mihitsy aho io e! Aiza izany e? Marina, inona ity lava-bato misy ahy ity? Anjay, ary toa kiaka be ny tanako izany e! Oka fa zay vao tsaroako. Amboanavela. Eny e, aty Amboanavela. Niditra ato amin'ilay toerana. Nisy lavaka dia dia nikorisa ny tany. Ary latsaka tao aho. Dia tsy maty ve? Aha, tsy maty ka. Velona soamatsara. Maratra kely fotsiny. Dia ahoana e? Aiza ny lalana mivoaka ato? Sa voatery levombelona ato Ambonavela izany e? Ambonavela. Lefio, vola hasina sy mialinoro. Tena mahagaga. Aleo aloha hitsangana rangahy. Ohatran'ny ee, ohatran'ny misy tonelina mivoaka iny. Iny no andehanako. Fa miandry ahoana ianao ry Neny Manga? Efa fantatro fa tsy maintsy ho avy aty amiko ianao androany. Ka, ka raha fantatrao izany, fantatrao koa izany ny hahatondiako? Ee, momba an'ireo zafikelinao. Ohatray. Na ny momba an'i Tojo angaha no marimarina kokoa? I Tojo? Ee, zaza efa voatendry iny zaza iny e. Voatendry hoe ry Neny Manga? Tsy azoko ny tianao ambara e. Voatendry izy e, ary efa manomana azy aho. Ohatray, fa voatendry hanao inona ry Neny Manga a? Hanafaka an'ireo voageja ao Ambonavela e. Ireo voageja? Ie. Ireo tototry ny tany ve no tianao lazaina e? Eny oa. Tonga ny fotoana hamoahana azy ireo eo amin'io toerana io sy hametrahana ny taolam-balin'izy ireo ao amin'ny fasan-drazany tsirairay avy e. Mety hisy koa alefa hody amin'ny tanin'ny velona. Ie. Ny tantara no hanambara aminao ny tohiny ry Dadamora a, satria efa lasa any izy. Iza no lasa any? I Tojo ve? Eny e. La, la, lasa any Ambohinavela? Eny. Tsia, tsy, tsy ry Neny Manga. Aza ataonao an'izany ny zanako e! Aza ataonao an'izany! Tsy izaho ry Dadamora no manao an'izany a! Irak'ireo razana izy e! Sao adinonao fa nanana tany teny koa ange nareo avy amin'ny reninareo e! Eny e! Dia ianao sy Rasendra anabavinao reniben'i Tojo. Noho izany, mpandova manan-anjara ao Ambonavela koa ange ireo zafikelinao ireo e! Saingy nihotsaka ny tany ka tsy hita hovolena intsony e! Marina izany nefa Nahoana no i Tojo e? An? Satria izy no voatendry hoy aho taminao teo. Ah, tsia, ndeha hamono sy faingana ny zafikeliko aho ka marina ko. Efa tonga any izy ry Dadamora a. Ary tsisy atahorana ny ainy raha izay no ahianao e. Ka, ka tany mihotsaka ange no eny ry Neny Manga e. Tsy haninona izy hoa aminao na dia hoe sarotra ihany koa aza ny lalana sy ny zavatra ho atrehany any. Minoa izany ianao e. Ny tsy fihainoan'ny olona sy tsy finoany ahy ihany ange Dadamora no nahatonga an'ireny loza amin'atambo ireny e! Izao latsa-pananenana ny rehetra nefa efa diso aoriana loatra e! Eny e, eny e, marina aloha izany ry Nenimanga nefa, nefa inona moa no fantatr'i Tojo e? Sady ankizy vahiny ange ireny e! Na vahiny izy na inona, izy no voatendry e! Izay re fa alamino ny sainao dia mandehana ianao miverina mody fa hisy ilana anao ihany anie any an-tanàna any ry Dadamora e. Eny ary Neny Manga, lasa ary aho e. Nday za tsy izy ary aza dia manana ahiahy re. Dia aiza ary no mety nalehan'i Tojo e? Ity ohatran'ny lala-kely somary mazavazava ity ve? Hum, andraso aloha ity no arahana e. Hum, hum, malama ihany ny lalana. Soa fa misy bozaka lava azo amikirana ihany tiako. Atao mihodina aty atsimo atsinanana aty ity lalana tiako. Hum, tafavadika aty aho. Nahoana? Toa tapaka eto ny lalana. Ee, tapaka eto dia hantsana be io ambany io. Jereo izany zavona. Ha! Tsy hifankahitana mihitsy eo ambany eo na lalina na marivo na misy inona na misy inona ko. Dia lasa iza ary Tojo amin'izao e? Eh, ary inona itsy latsaka itsy? Marina tsy stylo? Ie, stylo an'i Tojo ity ary latsaka avy any am-paosiny. Izao aloha ny porofo fa tena nandalo teto marina izy e. Fa tsy hay mihitsy hoe nankaiza. Dia, dia sanatria ve latsaka any anaty hantsana any? Tojo, ah, tsia, ah, aleo rangaha antsoiko indray a. Tojo ah! Tojo ah! Tojo ah! Ah! Dia tena ny ako foana no mamaly e. Sady toa mangororo koa izany tany izany. Aa! Matahotra ako. Aleo rangahy miverina. Izay angamba no metiko. Aleo miverina dia miantso vonjy any an-tanàna. Aleo handeha haingana fa sarobidy minitra. Tojo. Tafavoaka ny tonelina ihany aho. Dia tonga ato anaty lava-bato iray malalaka be indray sy misy rano. Rano? Ohatran'ny farihy be maitsomaitso ity. Sady mitaratra mazava be ny ao anatiny ao izany e. Marina tsy ohatran'ny misy hery manosika hidina hilomano ao ka. Soa aloha fa mahay milomano tsara ka. Ohatray, ary ohatry ny nentin'ny renirano misosa fotsiny ange aza izany e. Mankaiza ary? Hmm, aleo rangaha arahana ny onjany e. Za efa tonga. Ehe, mihamarivo izany rano izany ka. Dia hiakatra amin'izay izany. Inona re no ato ambony ato e? Oay! Toa tanàna. Marina, tanàna be ity. Trano vitsivitsy. Hazo maniry sy toerana malalaka. Toy ny kianja. Satria misy vato koa. Ny trano sasany rava. Izany rehetra tazako izany nefa dia maitso avokoa. Miloko maitso toy ilay tao anaty nofon-kindroa misesy iny. Ary azo iainana sy ipetrahana tsara ato ka. Saingy ny olana tsisy masoandro. Nefa ange dia mazava ihany e. Trano misy olona ve ao anatin'ireo trano ireo e? Andraso hoe hojerena akaiky. Oadray marina. Ary trano efa bobongolo daholo ange izy izany e. Efa lomotra fotsiny sisa no mifono manodidina. Izay izany ny mahamaitso ny lokony kay sy jerena rehetra. Lomotra. Lomorina sy bobongolo daholo ny voary rehetra ato. Tonga aty an-tanàna soamatsara ihany aho tiako. Tena sempotra mihitsy aho nivohin'ilay bisikileta teo. Aiza izany hatsembohako? Asa efa tonga ato ary ve izay Dadamora e? Dadamora! Dadamora! Saholy a! Mifidy! Aiza Tojo? Efa... Efa ao ve Dadamora e? Ie, io vao tonga vao eo io iziko. Fidy a! Ahoana? Ary izy Tojo e? Hitan'i se ve izy? Andao ry Dadamora, andao vonjeo ny Tojo. Fa ahoana e? Aiza izy? Naratra ve? Tsy hitako izy e, fa lasa any ambony navela any. Hitako any ny bisikiletany. Andriamanitro! Eny e, efa fantatro e, efa efa nolazain'i Neny Manga any e. Aa, aleo aloha hilaza amin'i Ratovo président sy ireo fokonolona dia andeha isika. Andao ary e. Ambonavela ity tanàna ity e. Ilay Ambonavela nitrohan'ny tany nihotsaka tamin'ny horohorontany 15 taona lasa izay. Ilay Ambonavela voakapoka fa hoe nanota fady. Ary inona daholo ary ireny ambodirindrina ireny e? Toa misy zavatra miankina mipetraka, sady maitsomaitso. Andraso e! Andriamanitra o! To, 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 taolam-paty. Maty aho marina. Taolam-paty mipetraka ambodirindrina, to, toy ny olona amin'ny tanin'andro. Jereo izato izy raha efa feno lomotra sy voahodidina lomotra matevina daholo. Reto izany ireo mponina tao Ambonavela, 52 olona. Ary raha azoko tsara izany dia mbola tsy maty teo eo ny sasany fa maty tsikelikely tato aoriana. Eny e, matin'ny hanoanana sa matin'ny hetaheta? Andriamanitro o, mampahonena tsy maha-te hijery ireto izy. Ary mialon'oro sy vola hasina. Aiza izy roa vavy? Iza amin'ireo taolana ireo izao ry zareo? Olona daholo ary ve nareo vatan-dehilahy ireo e? Ay, efa ao daholo ny fitaovana. Marina izany efa ao prezida. Efa ao daholo angamba izany prezida. Efa ao daholo angamba. Ay, ndao ary e. Izay mandeha fiara, mandeha fiara. Ny mandeha bisikileta, mandeha bisikileta. Izay mihitsy ka. Aha, lasa izao ary e. Ary inona izany e? Fa, fa, fa inona ity tany mihazakazaka ity? Andriamanitro, olona sa biby? Marina, toa misafoaka be nge izany e. Sady tany manisy aty amiko. Aa, aleo aloha handositra, handositra e. Handositra nefa dia ho aiza? Sa hiverina any anaty rano ve? Vonjeo e! Vonjeo e! Aiza no alehako? Neny Manga, le tenin'i Neny Manga, tsaroako tampoka. Zavatra amintsika ao izy. Varavarana maintsomaintso faharoa. Nivoahana haingana hoy izy. Aiza zao izany? Ity, ity ny faharoa eto. Zay fa ny fo dia hidina haingana. Efa tsy tafiditra. Saika maty ny ala. Trano. Inona ny ato anatiny ato e? Toa fandriana. Toa, toa misy matory ireo amboniny ireo. Ie, olona efa maty. Vehivavy angamba fa toa lava volo. Andraso e. Andray, ankizy vavy anankiroa. Mialinoro sy vola hasina. Tena mino aho fa izy roa ireo e. Indrisy. Taolana sisa. Efa maty izy roa. Ny havelony izany no miantso vonjy tamiko. Hitany nisy azy sy ny taolam-balony. Dia ataoko ahoana nefa ny famoaka azy roa ato? Na ny lalana na io biby olona miandry ao tokotany ao. Mino aho fa isan'ny mponina sisa tsy maty teto Amboanavela izy. Iza anefa io e? Teto ry zareo a! Teto no nahitako an'ilay stylo. Ka dia ahoana ny fomba hidinanao Prezida? Tsy maintsy midina mitady ireo vatan-dehilahy e. Izay no efa nitondrana an'ireo fitaovana ireo. Miomàna ary nareo e. Fito isika no hidina ao. Miaraka amiko izany e. Aza adino ny fitaovana a. Angady a, sy fitaovana sasany e. Jiro fanao am-paosy. Ndao ary, midina amin'ny mahazaka tsirairay avy e. Ndao ary e, ndao ary. Io. Dia inona re no ataoko e? Tena afaka ity ny saiko. Marina tsy efa ora maromaro eo izay nijanonako tato izay. Tena efa manomboka noana sy mangetaheta ange aho izany e. Ary ny tena loza dia manomboka semposempotra hafahafa izany. Ohatran'ny tsy ampy ahy ny rivotra iainako. Ny rivotra koa moa maloto rahateo. Aiza koa vato daholo ve no mameno ny tanàna nefa tsisy masoandro. Dry, ary inona izany? Ohatran'ny naheno zavatra nipoaka aho teo. Njay indray, ohatran'ny feona vy. Dia misy toa feon'olona monina sa manofy ve? Andraso henoina tsara eto am-baravarana. Tena feon'olona monina mihitsy ka. Iza ary izany? Jereo ange ity ato ity leretsy e. Jereo président a. Atao tanàna? Tanàna maitsomaitso be. Ambohinavela. Le tanàna azon'i Tojo tamin'ny nofiny ity président a. Zany tokoa ve? Tandremo a. Inona iny? Olona sa biby e? Tandremo lereto a. Toa mitady hitsambikina hanaikitra izy izany e. Marina tsy feon-dRatovo président zany henoko zany. Tojo, Tojo a, ato ve lahy e? An? Tojo a. Tena feon'i Tojo a zany. Fidy a. Ato aletsy a. Le varavarana maitsomaitso faharoa. Atsy izy président, ao amin'itsy varavarana itsy hono e. Andraso fa voaka e. Tojo, Fidy, Tojo. Velona aina soamatsara lesy e. Misaotra an'Andriamanitra. Arahabaina tsy maty fo aman'aina anaka. Misaotra président. Ary andao amin'izay isika hiala eto e. Efa sasa-miandry mitaitaina ao ambony ao ny anabavin'i Sesy sy Dadamora ary ireo fokonolona e. Andraso ary e. Tena dadany izany zavatra niseho izany rankizy a. Tena tsy mampino raha tsy niainana e, marina e. Tena mahagaga ry Dadamora e. Resy lahatra amin'i Neny Manga iny aho ka. Eny tokoa rankizy. Voalevina amin'ny toerana tokony hisy azy daholo ireo taolam-balo rehetra ireo izao. Tsy te hijery an-dRakoto rahalahiko aho ry Dadamora. Atao ahoana e, izay no anjarany e. Mahaiza mampionona azy e. Fa le biby olona aloha izy e. Ka olona iray sisa anie tsy maty tao Ambohinavela e. Izay angamba no tsy nahafaty azy. 35 taona izy izany izao. Hum, dia nalefan'ireo havany hotsaboina any an-drenivohitra any amiko. Eny e, fa zao aloha, vita soamatsara iny tantara iny an. Ianareo telodahy izany hanainga andeha hody rahampitso ihany? Eny ry Dadamora, andeha hody amin'izay izay aloha ka. Raha azo atao, aleo tsy tantarainareo ny olona any ny zavatra nitranga, sa ahoana? Izay mihitsy ka. Ka aleo hijanona ho tsiambaratelo sy ho fahatsiarovana ny tantaran'Ambohinavelo ireny e. Tantara mampalahelo nefa tena nisy. Indrisy. Tontolon'ny tantara. Nifarana teo ary ilay tantara nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Ambohinavela. Ireo nanome aina ny tantara, Lanto sy Oly ary Liva, niaraka tamin'i Bruno, Faly, Rakoto ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa.